Faly malolotra ny arahaba ho antsika ny tokantrano indray amin'ity hariva ity ary asana isika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Nandray fitenenana teo anivon'ny fivoriam-be faha 4 ny firenena mikambana omaly ny filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina anisan'ny noresana tao anatin'ny fandraisam-pitenenana ny momba ny famerenana ny nosy malagasy. Andeha arahantsika vola ravao sy Tsirakotoarsan. Tsy tapitra tanteraka ny endrika fanjanahantany raha tsy miverina amin'ny Madagasikara ireo nosy malagasy, hoy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tao anatin'ny kabariny nandritry ny fivoriam-be faha 4 ny firenena mikambana tanterahana ny New York, États-Unis. Nampatsivy ny filoha fa efa nisy ny fanapa-kevitry ny firenena mikambana 3491 manome toromarika ho an'ny firenena frantsay hanomboka tsy misy atakandro ny fifampiresahana amin'ny Madagasikara amin'ny fomba merenana ny nosy malagasy na ny Îles Éparses izay nesorina taminy. Nanao antso ny filoham-pirenena malagasy ny tokony hijereny ny firenena mikambana manokana ny fandrosoan'ny asa iraisan'ny firenena malagasy sy ny frantsay eo anivon'ny komity mikando momba ny famerenana ny nosy malagasy. Noresahan'ny filoham-pirenena ihany koa ny ahafahan'ny Madagasikara nanao asa fampandrosoana dia teo azy ny valan'aretina Covid-19. Anisan'ny notanisandy ny momba ny fahavitan'ny Kianjabarea izay lehibe indrindra eto amin'ny Oseana Indiana. Hanomboka ihany koa ny filoham-pirenena ny fananganana ny tanàna vaovao Tanamasoandro, eo ihany koa ny fanatsarana ny sehatry ny fitanterana amin'ny alalan'ny téléphérique, tanterana ihany koa ny tetikasa triangle urbain. Nous ne sommes pas les amis des sceptiques, mais nous avançons avec détermination avec les partenaires et pays amis qui croient en l'émergence de Madagascar. Eo amin'ny lafiny sosialy no jeren'ny fanjakana ny fanatsarana ny fahasalamam-bahoaka amin'ny alalan'ny fananganana fototra-pitrasa, hôpitaly sy ifitoeram-pitsaboana fototra. Olona 10 hetsy sy roa tapitrisa na fianakaviana 10 hetsy isa no nisitraka fanampiana rabola ny hatrehana ny fiantraikan'ny Covid-19. Eo amin'ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo hotokanana amin'ny herinandro avy izao ny orinasa fanamboarana sakafo be otrikaina iarahana amin'ny Nutri7 any Atsimon'ny Nosy. Ary ataon'ny fanjakana lahara-pamerana ny ady amin'ny haintany vokatry ny fiovaovan'ny toetrandro. Ataon'ny fanjakana falamby ny fanomezana vahaolana maharitra amin'ny alalan'ny fametrahana pipeline hanondrahana tany ambolena sy hamatsiana ranon'ny mponina any Atsimon'ny Nosy. Nanatanteraka fitsidihana ampomba fanajana ny filohan'ny anteny Merandolina Razafa Maefa Hermanana omaly ny ambasador'ny Suisse miasa sy monina eto amintsika Jasper Sarot. Niombana tamin'ny fiara-miasa eo amin'ny firenena Suisse sy ny firenena Malagasy izay naharitra nandritry ny 10 taona moa ny fiaonany rotonta tetsy amin'ny lapamaitso ny Nanosikely. Andeha arahantsika vola ravavy sy Tsirakotoarsan. Nifantoka tanteraka tamin'ny fanamafisana ny fananganana ny groupe d'amitié eo amin'ny Suisse sy Madagasikara amin'ny antenera firenena rotonta mba hisian'ny fiara-miasa matotra sy maharitra ny lafin'ny ara-tontolo iainana ny fiaonana teo amin'ny filohan'ny antemeran-doolona Razafa Maefa Hermanana omaly sy ny ambasador'ny Suisse amin'ny asa sy monina eto amintsika Jasper Sarot. Suisse izay anisan'ny mpiara-miombona antoka lehibe amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Nambarany filohan'ny antemeran-doolona malagasy fa voka-dratsy maro tanteraky ny fiovaovan'ny toetrandro eto amin'ny firenena. Noho izany tsy tokony hijanona amin'ny lafin'ny fambolekazy fotsiny ihany ny rehetra fa tokony hiaro ihany koa ny ala sy satavela. Tsika tsara moa fa efa 80 taona zao ny fiarahantsika miasa ny relation bilatérale amin'ny Suisse ary ny fiainana androany moa zany dia fanamafisana amin'izany amin'ny fidirana lalindalina kokoa amin'ny fiara-miasa ny Sénat eto Madagasikara sy ny Sénat en Suisse. Eo amin'ny resaka tontolo iainana moa dia anisany nresahana hiteto satria zareo dia tena mijery akaiky ary mandalina mihitsy amin'ny fikajona ny tontolo iainana. Ary fantatsika moa fa ny fiovaovan'ny toetrandro amin'izao fotoana izao dia tena misy fiantraikany ratsy eto Madagasikara. Zareo moa dia nanome torohevitra mihitsy hoe ny ala efa misy aloha dia tokony ho arovana mihitsy. Ary ny fanaovana fambolekazo ankoatran'izany dia misy fiara-miasa ny fanampiana izay hodinihana ihany koa zany dia isy raha teo moa zany ny fanomanana ny dia izay ho atao izay ionana mivantana amin'ny Sénat Suisse ary zany rehetrarehetra zany dia ho fanamafisana ny fiara-miasa zany satria Suisse dia tena mijery akaiky mihitsy ny fiara-miasa Madagasikara. Zareo moa manana an'ilay hoe masoala ny
azo lazaina hoe parka ray lehibe izay ahitana ny zavaboary eto Madagasikara sy ny biby isan-karazany dia hitanareo amin'izany ny fitiavan'ny zareo amin'ny Madagasikara ka dia mbola mamafisina zany amin'ny fiara-miasa ny siana rototo. Fitsidiana faharoa no tanterahany masevony Suisse teo anivon'ny Antemirandolona ity no tanterahana omaly teny amin'ny lapana Nosikely ity. Ankoatr'izay dia noraisiny filohan'ny Antemirandolona Ravafimahefa Hermanana ihany koa Izangoe mpanolontsaina ny masevony Chine eto Madagasikara. Noraisana nandritra ny fionana momba ny fiara-miasa ny parlementa sinoa sy malagasy taoriny ny fametrahana ny groupe d'amitié Chine Madagasikara tamin'ny taona 2024 ity teo anivon'ny Antemirandolona. Firenena azo alaintahaka amin'ny fampandrosoana ara-toe-karena ary atao lahara-pameana amin'ny asa tanterahana ny fikajiana ny tontolo iainana. Nampanantena ny anoana trano ny Antemirandolona malagasy ny mpanolontsaina eo anivony masevony Chine Ramatoa Zangoe. Manohatra ny fikasana anomezana orinasa tsy miankina ny fitantanana ny hetra sy ny fahatseranana ny SMMV na ny syndicat-ny mpiasan'ny ministeran'ny vola. Manao antsoavy ihany koa izy ireo mba ahafahany solotenan'ny syndicat-n'izy ireo mihaona mivantana amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Fanadihadiana Claudia Rasolson sy Mamra Samuel. Mitaky ny fampitsarana ny tetikasa anomezana ny orinasa tsy miankina ny fitantanana ny hetra sy ny fahatseranana ny syndicat-ny mpiasan'ny ministeran'ny vola na ny SMMV izay nanao fanambarana androany. Manoloana ny fikasana anomezana orinasa tsy miankina ny fitantanana ny hetra sy ny fahatseranana impôts douane izay efa misy étude na projet efa mandeha ary no amafisiny lahatsoratra an-gazety nivoaka anio 27 septambra 2024 dia manao zao fanambarana zao izahay syndicat rehetra mivondrona ato amin'ny syndicat mpiasa ministeran'ny vola. Voalohany, tsy manakana ny fanatsarana ny fitantanana izahay fa manohatra kosa ny fanomezana izany ho an'ny sehatra tsy miankina izay anivelan'ny fanaraha-maso ny fitantanam-bola-panjakana. Faharoa, manome toky ny mpiara-miasa rehetra eto amin'ny ministeran'ny toe-karena sy ny fitantanam-bola fa tsy hanaiky ary manohatra tanteraka izany fikasana izany. Noho izany mitaky ny fampitsarana avy hatrany io tetikasa io izahay fa tsy vahaolana io fa fanampitehana ny administration malagasy. Isy fiantraikany amin'ny fitantanam-bola-panjakana izany. Ireo sehatra tsy miankin'ireo zany any ivelan'ilay fanaraha-maso ny fitantanam-bola-panjakana. Donc misy risque zany ho an'ny fitantana vola-panjakana. Raisina fotsiny ny ametisy. Ny namana ny teny efa nioropaky izy efa nahazo faka fa ho anay zany dia hoe le ametisina madaozy moa zany le société amin'izao tsy tokony hisy problème amin'ny fanasorana an'ilay asan'ny hetra iverina ny amin'ny mpamory hetra fa le fandraisana ndraikitra zany somary misy fangatahana andro saiko inona ny antony. Ary zay mahatonga anay hoe mbola mandeha le étude aminazy ity dia mandray andraikitra zay misarika an'sain'ny mpitondra fanjakana mba tsy hiditra anatin'le fanampotehana ny administration malagasy. Mbola nanamafy izy ireo ny mahazava-dehibe ny fionan'izy ireo mivantana amin'ny filoham-pirenena ary mbola nanao antsoavy mba hisian'izay fionana izay izy ireo nandritra ny fionana tamin'ny mpanao gazety androany. Mitohy hatrany ny fanaovam-bakisiny iadina amin'ny valanaretina COVID-19 manakaiky hatrany ny vahoaka ny eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka satria dia akoatra ny fanapariana ny vaksiny amin'ny toerana samihafa toy ny CSP2 dia io ihany koa ny fiara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina. Andeha rahantsika ny fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny Claudia Rasolson sy Mamra Samuel. Tsy mikely soroka ny avy eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka fa manaiky ny hiara-iasa amin'ny sehatra tsy miankina mba ahafahan'ny mpiasa avy eo anivon'ny orinasa samihafa hanao vaksiny. Niroso tamin'izay fanaovam-vaksiny iadina amin'ny COVID-19 izay androany ny vondrona CFOCAM izay manana ny fobe-toerany ety Anosizato. Ny groupe CFOCAM dia resy lahatra tanteraka fa ny fahasalaman'ny mpiara-miasa dia zava-dehibe. Dia noho izay mahazava-dehibe azy zay dia mandray anjara ihany koa zany SICAM amin'ny fanaovana vaksiny ny mpiara-miasa androany. Ny eto Antananarivo aloha zany manomboka fa SICAM moa maneraka Madagasikara
Donc zany a manomboka eto Antananarivo ty campagne de vaccination ty a ary ely hatrany amin'ny faritra notamment Tamatavy, Moramanga ary Djeko. Vaccine Johnson moa ilay natao androany dose unique mba entina iarovana ny mpiara-miasa amin'ny valanaretina Covid satria mbola atonatony tanteraka ary miezaka ny miady aminy. Eo anivon'ity vondrona ity dia manodidina ny 300 eo ny mpiasa izay isitraka ny vaksiny manerana ny Madagasikara. Ny androany dia 500 eo ireo mpiasa eto Antananarivo no tapa-kevitra hiroso amin'izany. Tsy antery fa nomena safidy malalaka ny mpiasa tao aorian'ny fanentanana izay natao. Nanao vaksiny androany iarovako ny tenako sy ny ankohonako. Na dia eo aza ny fiantraikan'ny krizy ara-pahasalamana teo amin'ny arabaritra dia tsy niroso tamin'ny fanalana mpiasa fa nitazona ireo mpiara-miasa rehetra ny teto anivon'ny vondrona CFAO-SICAM. Saron'ny polisy ilay tovolahy vao 20 taona izay nanolana zazakely 3 tao Ankasina. Olona maro no naratra vokatry ny lozam-pifamoivoizana nahazo azy ireo tao amin'ny distrikan'ny Vatomandry androany maraina. Andeha arahantsika ireo vaovao tapatapany. Tovolahy iray 20 taona izay monina any Ankasina no nisamborin'ny polisy noho ny fanolanana ankizy kely 3, 4 sy 7 taona. Araka ny fampitam-baovao dia mpivarotra mofo no asany. Mahatolotolotra andreo ankizy kely eny amin'ny manodidina izy izay saritany ho any an-tranony avy eo. Tamin'izany indrindra no nitsiry ny filan-dratsiny ka nanolana ireo ankizy vavy. Tsy santantarany nanjo azy ireto farany saingy natsikaritra zavatra fafa kosa ny renibeny iray tamin'izy ireo ka nilaza tamin'ny ray aman-drenin'ilay zaza. Teo no natratrarana ny marina nitora avy hatrany ireo ray aman-dreny niaiky ny elokan'ilay tovolahy izay nampidirina ponjavonjomaika tao aorian'ny fandalovany teny amin'ny fitsarana. Nitrangana lozam-pifamoivoizana androany maraina tany amin'ny lalana mampitohy ny Tanambomanapotsy sy Ilaka Est, distrikan'ny Vatomandry, faritra Atsinanana. Fiara mpitatitra akondro niaraka tamin'ny olona 5 miaraka amin'ny mpamily. Vokany samy naratra daholo ny rehetra fa ny mpamily no tena vomafy soa kosa fa tsy nisy mianana fohy. Afaka indray ity siora ity ramatoa iray tratra nangalatra tetsy Andravoangy ny tena nahatsikaiky dia slipy fripy no nangalarany tamin'izany. Rehefa nisy natsikaritra ny fetsiny dia notazominy izy. Rehefa nozavaina ny kitapo izay noentiny dia nahitana slipy fripy miisa 70. Nitrangana lozam-pifamoivoizana androany vao maraina tetsy Mandrosoivato. Mpandeha moto iray no nifohan'ny fiara tsy mataho-dalana. Araka ny vaovao farany voaray dia nodimandry ilay mpitondra moto. Anisan'ny toerana mafana amin'ny resaka tsy fandriampahalemana ihany koa amin'izao fotoana izao i Brickaville. Profon'izany ny fatratraran'ireo zandary, ireo mpangalatra tao lapaty tao atoerana. Andeha arahantsika ny tatim-baovao. Nirogatra tato ato ny asan-jiolahy tany amin'ny distrikan'ny Brickaville sy ny manodidina iny noho ny fandraisana andraikitry ny zandarmaria-pirenena sy ny fifanampiana tamin'ireo olona tsotra tsara sitrapo. Manome vaovao dia nisy ny tambazotrana mpangalatra tao lapaty sarona tany an-toerana ny voalondoha ny volana septambra teo. Ny 20 septambra lasa teo nahazo vaovao izahay mahakasika ny olona mivarotra ny tao lapaty ka natratrarana olona 3. Misy ny mpivarotra mpamaky fasana ary ny mpanelanelana zany ny tratra tao. Nisy ihany koa ny fisamborana jiolahy malaza ratsy amin'ny vakitrano. Raha ny fampitam-baovao dia misy vakitrano foana ao Brickaville raha vao mandalo amin'ny toerana ireo olona ireo. Io olona io zany rehefa tonga ao Brickaville tsy maintsy misy trano vaky foana ary mitovitovy ny fomba fiasan'izy ireo dia mangalatra écran plan télé, téléphone portable, ordinateur portable, tablette. Zay foana zany ny very rehefa mamaky trano ireo olona ireo ka narahana tamin'izay fomba fiadin-jareo zay moa zany dia tratra izy ireo. Arak'izay ihany koa zany dia misy mpamaky trano, misy mpividy entana avy ety Tamatavy ary misy ny mpanelanelana. Ka rehefa nahazo vaovao zay dia nanao fisakanan-dalana tamin'ny RND. Tratra ihany koa ireo mpaka entana halatra avy ety Tamatavy. Amin'izao moa zany mbola misy anarana mandehandeha any fa azonay dia mbola hotadiavina zany ny olona izay mpaka entana aty Tamatavy zay. Mitohy hatrany ny hetsika ataon'ny zandarmaria-pirenena amin'ny fanamafisana ny fandriampahalemana miantso ny fiara-miasa amin'ireo olona tsara sitrapo manome vaovao izy ireo amin'izany asa izay andraikentan'izany.
Nisy ny fanamafisana ny fiara miasa izay nisoniavina androany teo amin'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny tetika sakazef ho fanatsarana ny fitantanana ny fananantany. Andeha arahantsika ny fanampanazavana. Ilaina atao lavitresaka ny fanatsarana ny fitantanana ny fananantany noho izany indrindra no antony fifanarahana fanampiny nataon'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny tetika sakazef izay nosoniavina androany. Ny teti-bidy mahery ny 12 lavitrisa ariary ity fifanarahana fanampiny ity izay mifampitohy tamin'ny fifanarahana efa nosoniavina teo. Ankoatr'izay dia nisy ihany koa ny androany ny fanorana fiara tsy mataho-dalana miisa 3 izay ao ampiasain'ny sampandrarahan'ny fananantany. Araky ny fantaritsika betsaka ireo ezaka tokony atao anatrarahana ny fanatsarana ny fitantanana ny fananantany. Izay ezaka izay no fandraisan-dahatra ny rana tamin'ny mpamatsy vola amin'ny tokony anampiana bebe kokoa ny asa izay mifatoka mivantana any amin'ny ahafahan'ny vahoaka malagasy misitraka ny tany amin'ny ankapobeny. Fa etsy an-daniny nisy ezaka ihany koa nataon'ny fanjakana amin'ny fanaovana fanatsarana fitantanana na réforme izay anehoana ireo mpiara-miombonantoka fa le famatsim-bola dia tokony mandeha any amin'ny lavitresaka ary ahafahan'ny fanjakana manohy ny ezaka aorian'ny fifarana ny tetikasa fa tsy ny hoe mandritra n'ilay fanatanterana ny tetikasa fotsiny. Karatany manodidina ny 10 metatra sy iray tapitrisa no hoezahana ho zaraina ao anatin'ny tetika sakazef etsika izay ezahana hitohy-atranjy na dia ny farana aza ny tetikasa. Izay amoana eo amin'ny karatany mahatratra amin'ny 10 metatra sy iray tapitrisa eo. Ary ny atratrarana an'izany tsy hoe isa fotsiny fa ny ahafahana aoriana ny fifaranan'ny tetikasa manohy foana ny fizarana ireo karatany ireo sy ahafahan'ny fitondrana sy ireo commune manohy an'izay asa izay. Izay ny zava-dehibe tao anatin'ny fanovana tao amin'ny fanitsiana n'ilay fiara-miasa na mipetrahana ny paipaikady rehetrarehetra mba ahafahana na aorianan'ny fahavitan'ny tetikasa ary manohy an'izay asa izay eto anivon'ny fanjakana. Efa nisy ny ezaka ny toto-sain'ny fitondram-panjakana sy ny fanavaozana samihafa no entina nanatsarana ny fitantanana ny fananantany. Ny anohizan'izany indrindra no antony izao fifanarahana fanampiny izao ao anatin'ny tetika sakazef izay tsy farana raha tsy ny volana desambra 2020 sy 2021. Anisan'ny vahaolana entin'ny fitondram-panjakana anampiana ny komuna Toamasina ny fananganana ny ivitoerana fanodinana fako ao Antoerana. Efa mandeha ny asa mifanandrify amin'izany ary nijery ny fizotry ny asa fanorenana ny talata fa 2 septambra 2020 lasa teo ny minisitry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy. Andeha arahantsika ny tady vaovao Vola Ravoafy sy Tsirako Toarsan. 5 isanjato ny asa fanorenana ny ivitoerana fanodinana fako ao amin'ny fokontany Antsaramasina komuniny Fandramy Toamasina faharoa no efa vita ary ny milina ampiasaina no sisandrasana dia afaka miroso amin'ny fitokanana hoy ny minisitry ny tontolo iainana Rarinirina Bomiafy Tsivainala nandritry ny fidinana ifotony nijereny ny fandrosoan'ny asa tany an-toerana. Ny fananganana ity ivitoerana fanodinana fako eto Toamasina ity izay tafiditra amin'ny tetikasan'ny filoham-pirenena ary ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy no nanakinana ny asa. Tanjona ny ampihenana ny fako ao Toamasina sy hanampy ny komuna sy ny faritra Atsinanana amin'ny fitantanana ny fako. Ny ivitoerana eto izay amokatra brikety ekoloζika izay solon'ny arina fandrehatra ary aparitaka amin'ny fokontany 830 ao Toamasina. Amokatra ihany koa pavé plastika ary zezika ekoloζika. Sambany tamin'ny tantaran'ny ministeran'ny tontolo iainana no misy fotodrafitrasa lehibe toy izao fa indrindra mampiseho an'ilay mahazava-dehibe ny velorano fahafolo dia ny resaka ara-tontolo iainana efa fantatsika ny tanjony eto dia ampihenan'ny fako mba hanampiny ao amin'ny commune urbaine sy ny aty amin'ny faritra zany amin'ilay fitantanana ny fako ary ny fako izay ovaitsika ho lasa akora amokarana hitondrana sehampiariana amokarana anankitelo ny karazana akora vovoakantsika eto.
Nirotsaka ifotony ihany koa nitsidika ny orinasa Ambatovy ny délégation notarian'ny ministra ny tontolo iainana Rarinirina Bomiavy-Jovainala sy ny filohany voamiaran'ny tontolo iainana eo anivon'ny antemera-pirenena ny talatalasa teo. Fitsidiana izay nojerena ny andraikitry ny orinasa sy jerena raha manaraka ny boky andraikitra eo amin'ny lafin'ny tontolo iainana sy ara-tsosialy. Voaresaka ihany koa ny atahitan'ny faritra Atsinanana amin'ny mbola andraisan'ny orinasa anjara bebe kokoa amin'ny fampandrosoana. Asa lehibe tanterahana ao amin'ny renivohitry ny faritra Atsinanana ny tetika asa iadina amin'ny fikaon'ny ranomasina ny morontsiraka boulevard Ratsimonao Toamasina. Tetika asa izay vatsiany tahiry raisam-pirenena momba ny tontolo iainana vola amin'ny tetina hatrany amin'ny $500,000. Nidina nijery ny fizotry ny tetika asa ny ministra ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy. Ity tetika asa ity izay fanaovana enrochement ary hitanareo fa misy ihany koa ny remblai dia tetika asa izay vatsiany Fonds pour l'environnement mondial anapinan'ny Madagasikara amin'ilay fiatrehana ny fikaohan'ny ranomasina ny morontsiraka ary fatatsika izany olana izany eto Toamasina. Ty toerana izay hitantsika ity dia lalana tapaka efa nanomboka tamin'ny taona 1970 no arenina sy amboarina ary hitanareo ihany koa fa mifampitohy amin'ny tetika asan'ny filoham-pirenena ny tetika asa miamia ary misy koa ny tetika asa izay ataon'ny ministèran'ny asa vaventy izany avy ato amin'ny ilany ato manapirofo an'ilay fiarahamientana ao anatin'ny gouvernementa ary indrindrindrindra ilay hoe anatin'ny lalan-tsaina fanarenana isika ary mitondra vahaolana ho an'ny mponina. Ny famatsiana azy teto dia $10,000 avy any amin'ny Fonds pour l'environnement mondial tsy vola trosaina fa vola nomena anapinan'ny Madagasikara zany ao anatin'izay ady amin'ny fikaohan'ny ranomasina ny morontsiraka. Tsika ihany koa manamarika manokana fa ny orinasa izay miasa eto dia orinasa malagasy. Tazantsika fa marobe ireo karazana engin izay miasa, marobe ihany koa ny vehivavy sy tanora vehivavy tazako eo eto amin'ny tetika asa ary mahafaly koa ny mahita fa tena narahana tsara ny boky nandraikitra sy ny fenitra mifehy an'izany fanorenana asa vaventy amin'ny ady amin'ny fiovan'ny toetrandro izany satria izay no tena zava-dehibe ao anatin'ny tetika asa. Ny fidinana ifotony toy izao ihany koa dia ahitana ny karazana ezaka izay mbola mila atao sy ilay fiarahamientana satria hita izany fa mbola misy 300 metatra latsaka anelanelany amin'ny fotodrafitrasa izay ataon'ny ministèran'ny tontolo iainana sy ny fotodrafitrasa izay ataony ao amin'ny asa vaventy ary izy io dia tsy maintsy tohizana satria tsy mety ny hoe misy tapany toy izany ao anelanelany hiezaka ny ministèran'ny tontolo iainana zany hitady izay fahafahana rehetra mba ahafahantsika mandeha any amin'ny fitohizan'ireo tetika asa roa ireo dia tena mba ho afaka miverina mandeha amin'ity toeranyity ny fiarakodia ny mponina sy ny sisa rehetra. Nandritry ny fitsidiana nataon'ny Ramatoa Juliana Ratovisan ministra lefitra misahana ny tanora tao Sambava dia nisy ny fiaonana tamin'ireo tanora ka nisy ny hafatra izay nampitainy tamin'ireo tanora ny Sambava. Andeha arahantsika ny fanadiadiana Norbert Rakotomalala. Afaka aka ho forsa ny tanora ho fanotra miara-mampandroso fa tsy vesatra ho an'ny ankonana sy ny fiarahamonina. Fanovana toe-tsaina no tena ilain'ny tanora hoy Ramatoa ministra lefitra Juliana Ratovisan. Mila manova fomba fijery, manana fijery miabo, manana vina sy tanjona, matoky tena fa afaka mahavita zavatra sy manova ny fiarahamonina ho tsaratsara kokoa ary mametraka tombam-bidy ka afaka mamorona. Matetika ny tanora variana amin'izay tsy mahasoa, mifanenjika, manambany tena, miandry asa mipetra-potsiny, mirona amin'ny ratsy. Ireo rafitinina ny fanambarany Ramatoa Juliana Ratovisan nandritra ny fiaonany tamin'ny tanora ny Sambava. Misy zavatra azo trandrahana tsara ao amin'ny tanora, misy talenta afaka ahiratra ho famorona asa, misy andraikitra tokony ho raisina sitrapo ho amahana ny olana eo amin'ny fiarahamonina. Velom-boly ireo tanora tao Sambava nandray ny hafatra sy ny traikefa no zarain'ny Ramatoa ministra lefitra Juliana Ratovisan sahy manova toe-tsaina vonina androso sy tia karokaroka mba hahatrarana ny tanjona hoy Ramatoa Juliana Ratovisan hatrany. Voasantatra izao tohana ho an'ny tanora any Sambava izao fa mbola maro ny fifanana sy ny fampitaovana omena ireo tanora manerana ny nosy mba hahatratrarantsika ny velorann'ny filoha Andry Rajoelina dia ny ananana tanora mizaka tena. Nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy teny Antanimena androany tetika savonina vatsiny ny vondrona Europeanina izay natao indrindra mba hanampiana ny tapana avaratry Madagasikara. Andeha arahantsika ny andindiny. Ny projet vonina dia tetika asa anovatsiny ny vondrona Europeanina vola ho ao anatin'ny resaka GRC
gestion des risques catastrophes, c'est réduction des risques catastrophes. Izy io a nomena ny titre hoe alerte précoce, préparation catastrophe, réponse d'urgence ary soutien amin'ny campagne de vaccination Covid-19 eto Madagasikara. Inona moa ny anton'izay? Itsika eto Madagasikara dia efa fantatritsika fa eto Afrika dia anisan'ny voalohany atao hoe andalovan'ireo voina mateti-pitranga, indrindra ny cyclone izay miteraka tondra-drano, miteraka valanaretina sy ny fanaraka amin'izay. Ao anatin'ny tetikasa io dia marinina manokana hoe ny faritra andrefany Madagasikara no tena ho voakasika. Ao anatin'ny fiomanana amin'ireo loza voajanahary indrindra no anisan'ny antom-pisiny ty tetikasa ity, indrindra eny ifotony eny amin'ireo faritra izay tena atao hoe misy ambony bebe kokoa no mety faharefona amin'izareo ka hiteraka loza amin'ny atao hoe amin'ny trano na amin'ny hain'olombelona foizana olombelona. Izay ny antom-pisiny ty tetikasa ty dia ny fiomanana ao anatin'izay. Faritra 5 ihany nefa ny amin'ireo faritra andrefan'ireo tena iasana. Faritra Diana, faritra Boeny, misy eto Antananarivo, ny faritra Menabe dia ny faritra Tsimandrefana. Ny manatanteraka ny tetikasa dia mivondrona ao anatin'ilay consortium dia ONG international 7. Ny mitarika anazy dia ny ONG Save the Children International. Manaraka ao ny Action contre la faim, Helvetas, Humanity Inclusion, Croix-Rouge luxembourgeoise, MEDER, Secours Islamique France. Ireo no anisany miara-mombonantoka manatanteraka ny asa ity izay vatsiny ny Union Européenne vola. Eo ankilany kosa nefany dia misy ireo mpiara-mombonantoka na partie prenante dia voalohany amin'izany ny BNGRC, ny tena voakasika ao anatiny koa ny ministère de l'éducation nationale sy ny ministère de santé, indrindra amin'ireo asa manokana mandinina ny ankizy, ny fiarovana azy, ny fiomanana amin'ny loza, dia eo ihany koa mandinina ny tantsoroka amin'ny campagne vaccination Covid. Ho toto-saina ny valo ka hatramin'ny 17 oktobra izao ny andian'ny faharoa amin'ny 30 amin'ilay hetsika ara-kolontsaina Madagasikara. Nanapa-kevitra ny anio hetsika tokoa moa ny komity mpikarakara ho fanohizana ny lova izay napetraky tokola Désiré Razafindrazaka. Toerana maro araka izany no andray ireo fampisehoana jazz ao anatin'io vanim-potoana io. Andeha arahantsika Lova Ramanantsoa. Tsisy mpanakato vahiny andray anjara ny andian'ny faharoa amby 30 amin'ilay hetsika ara-kolontsaina Madagasikara no nisy toetra raha ara-pahasalamana. Maro kosa nefa ireo mpanakanto malagasy namaly ny antson'ny komity mpikarakara ary vonona ny ampirobirobin'ny mozika jazz manomboka amin'ny 9 hatramin'ny 17 oktobra zao. Izay isian'ny hetsika nitohizana tokoa ny Madagasikara izay lova navelan'ny tompoklahy Désiré Razafindrazaka. Maro ny mpandray anjara voasa amin'io ary araka ny teneninao teo tsisy ny tompola Désiré tsony dia ahoana moa zany ny fandehana na ny isan'ny mpandray anjara raha mbola tsy fantatra satria natao le izy mba isy izay le fototra izay efa nitazomin'ny Monsieur Désiré zay hoe fiarahana, fanosehana ary koa ny famoizana ny asa. Tsy eo Monsieur Désiré fa mitohy ny Madagasikara dia atao ohatran'ireny efa natao manaraka reny any dia natao azafady reny natao taloha reny any isy ny zavatra atao eny amin'ny cabaret. Izy koa nefa ny zavatra atao eny amin'ny mpanoa na koa organisateur moa zany fetofina azy izay ny AFT, ny CGM ary ny Alliance Française. Sehatra iray natao ionana sy faneraserahan'ny mpakafy sy ny mpiangaly mozika jazz ny Madagasikara ary tsikaritra ankehitriny fa efa manomboka ao am-pony malagasy ity gadiny ity.
tsy nijanona mihitsy hatramin'izay nanao izay faraherina ny Madagasikara mba ampivoatra ny mozika jazz ary izay nampatonga ny Madagasikara nanao ireny tremplin Madagasikara rehetra izany hoe nisy ireo tanora izay efa mananana ny fahaizany mba te hiaraka dia nisy formation mihitsy natao tamin'ireny fotoana ireny dia rehefa avy eo dia naraka nitendry tany an-tsehatra ry zareo tsy nitsahatra nivoatra ary angamba hitanareo ihany reny na ny amin'ny télé zany na ny mozika amin'ny radio na eny amin'ny sehatra samihafa eny tena ohatra ny metanora foana ny mpitendry jazz voninahitra ho an'ny Madagasikara zay. Ny valo hatramin'ny 17 oktobra dia toerana maro samihafa no andrain'ny Madagasikara amin'ity andiany faharoa amby telopolo ity raha tsy tanisy afa-tsy ny IFM, ny Alliance Française, ny Arabeny fahaleovan-tena, ny coup d'état, ireo maso ivoho vitsivitsy miasa eto Madagasikara ary ny Université Antananarivo ihany koa. Tamin'ny kafaliana no nitsainan'ny mponina andorany fotsiny mpilalao an'ny CFFA omaly izay namiratra tokoa hatreto tamin'ny fiadinany amboaran'ny CAF. Filaminana sy fanohanana ireo mpilalao no anisan'ny antony izao fahombiazana izao raha ny fomba fijery be ny tanàna andorany fotsy. Nisy ny vokatra azo isaorana n'Andriamanitra aloha izay ny zava-dehibe indrindra. Isaorana ihany koa amin'ny mpanohana rehetrarehetra indrindra moa zany ny fanjakana amin'ny alalan'ny filoham-pirenena manokana. Ny zavatra nisy hoe tombony lahafahana anazy fandrizana raha amiko fijeriko manokana dia hoe ny firaisankina rehetrarehetra na ny dirigeant na ny mpanazatra na ny joueur dia tena hita hoe ny rahina tanteraka rehetrarehetra ary tao anatin'ny filaminantsaina tanteraka ihany koa satria ny etoan'ny fanjakana tanteraka mihitsy ny billet d'avion rehetra izay no hatramin'ny ny arbitre zany satria dia ny club tokoa no miantoka an'ireny rehetrarehetra zany. Ny hôtely sy ny karazany fa ny pitsopitson-javatra kely akoatran'izay no netoan'ny commune zany amin'ny ankapobeny tamin'ny alalan'ireo mpanohana be dia be izay isaorana etona. Dia izay zany aloha tena zatra raingeza be hoe tena nilamina izay tany tsy niady saina tamin'ny resabola, tsy niady saina tamin'ny resaka hôtely, tsy niady saina tamin'ny resaka korotana resaka fa samy nanao ny andraikiny. Mpanazatra nanao ny resaka teknika, ny dirigeant ezaka ny karakara izay nampilamina ny fandehanana sy ny fipetrahana tany ny samy nandreny andraiky ny joueur ny lalao baolina. Zay zany ny anankiray tena hitako hoe mariky ny fomba tsy nisy fifamalina, tsy nisy ady hevitra be fa dia tena lalao tokoa no natao dia mivavaka. Zay koa ny anankiray dia hita hoe nahazahoana vokatra. Ny fanomanana match amin'izany dia zahanay ohatr'izay ihany fa ny zany aloha androany dia androany dia efa nanoratra any amin'ny fédération ho any amin'ny CAF ahafahantsika manisy mpijery satria le mpijery faharoa ambin'ny folo mihitsy no anankiray hitako hoe risque ihany koa ahafahan'ny joueur mihetsiketsika eo ambony terrain raha ihany koa eo amin'ny fanomanana tsy angatadava foana koa aloha fa dia tena mba hoe ezaka ihany koa hijery izay ahafahana miatrika ny manaraka eo ny Angola lavidavitra kely Angola fa izay mbola mahatoky ny famanana ray aman-dreny ahafahantsika miatrika mpilaminana an'io fiodinana faharoa izay tanterahan'ny CFFA andorany fotsiny. Totosa androany tetsy amin'ny kianja mitafina koron-drano nidingana ampahifadalana eo amin'ny fiadiana ho tomponjaka ny Madagasikara amin'ny taranja volleyball. Ho an'ny sokajy vehivavy dia tafita amin'ny lalao manasa-dalana ny Steph Auto voalohany AMVB, MVBC, BIAS. Andeha rahantsika Norbert Akotomalala. Ekipa valo teo amin'ny vehivavy ary 12 teo amin'ny lehilahy izay avy amin'ny ligue paritra 10 nitokany atrika ny fedina ny tompotaka Madagasikara eo amin'ny taranja volleyball skajy division voalohany. Androany no nitanterahana tetsy amin'ny kianja mitafina koron-drano ny dingan'ny mpahifadalana rehetra na ho an'ny lehilahy sy ny vehivavy. Fantatra ary fa tafita amin'ny lalao manasa-dalana izay atao ny asabotsy izao ny sokajy zazavavy ny BIAS, ny Stefoto voalohany, AMVB ary ny MVBC. Itiarantsika amin'ny sary ity dia ny fanaona teo amin'ny Azia sy ny AMVB. Resin'ny AMVB tamin'ny seta telo nohatra teto ny Azia 5-20, 4-24, 5-20, teo amin'ny seta faharoa sy fahatelo ny tena niady ny lalao. Nanatombo teo amin'ny traikefa sy ny faiza-miaraka ny AMVB tamin'ity fihaonana ity. Teo amin'ireo vokatra hafa ny Stefoto voalohany nandresiny sokady tamin'ny seta telo nohatra
ny bias nandrefa ny cité photo faharoa tamin'ny seta telo noatra ary ny MVBC nandresy ny MVBI tamin'ny seta telo noatra ny asabotsy zao no hotanterahana ny lalomana sadalana ka ny cité photo voalohany mikatroka amin'ny MVBC ary ny MVB ifandona amin'ny bias. Ekipa valo teo amin'ny vehivavy ary 12 teo amin'ny lehilahy izay avy amin'ny ligue paritra 5 netokany atrika ny fedina ny tompotaka Madagasikara eo amin'ny taranja volleyball skajy division voalohany. Androany no mitanterahana tetsy amin'ny kianja amin'ny tafona Korondrano ny dingan'ny mpahavadalana rehetra na nohan'ny lehilahy sy ny vehivavy. Fantatra ary fatafita amin'ny lalao manasa-dalana izay atao ny asabotsy izao ny sokajy zazavavy ny bias ny cité photo voalohany AMVB ary ny MVBC. Itiarantsika amin'ny sary ity dia ny fihaonana teo amin'ny Azia sy ny AMVB. Resy ny AMVB tamin'ny seta telo noatra teto ny Azia 5:40, 4:24, 5:22. Teo amin'ny seta faharoa sy fahatelo ny tena niady ny lalao. Nanatombo teo amin'ny traikefa sy ny faiza miaraka ny AMVB tamin'ity fihaonana ity. Teo amin'ireo vokatra hafa ny cité photo voalohany nandresy ny sokady tamin'ny seta telo noatra. Ny bias nandrefa ny cité photo faharoa tamin'ny seta telo noatra ary ny MVBC nandresy ny MVBI tamin'ny seta telo noatra. Ao anatin'ny fedina tompotaka Madagasikara tsika amin'izao fotoana izao amin'ny taranja volleyball inona ny azo ambara nandritra ity faninanana ity sy mety hoe hotohan'ny faninanana ho an'ny fédération fandaram-potoana. Ny azo ambara aloha dia ny fahitana ny relève be dia be ao anatin'ny ekipa rehetrarehetra izay lazarezary feno relève tenenifeny anisan'ny voafantany anisan'ny eritreretina ho fantenina anomana ny lalaon'osy amin'ny 2023 zay aloha zany no zavatra lehibe songadina tao anatin'izay. Ny faharoa ihany koa ny fandraisany anjara ny ligue paritra Belabe tamin'ity dia hita ny fahavitrihan'ny fandraisana anjara tamin'izay amin'ity lalao ity nanao ezaka be ry zareo avy any amin'ny faritra malgré zavatra niseho teto amin'ny firenena ny tany seho firenena nisy an'iny ame anara-pahasalamana iny dia nisy ny tena nanao ezaka afaka tonga nanatrika an'izay dia hita koa tao anaty fifaninanan'ity ny fifehezan'ny mpilalao ny atao hoe volley moderne zany hoe efa tena ao anatin'ny lalana ao anatin'le tena mahafery zareo amin'izao fotoana izao. Ny fandaram-potoana mety hoe inona ny zavatra ho iseho zany indray ao aoriana ny fedina ny tompotaka Madagasikara. Ny zavatra iseho aloha dia mety ho ao satria tsy voafetra ny programme iseho fa mety hisy regroupement national à partir ny ankizy hita ao anatin'ity fifantenana ny ankizy ny asabotsy zao no hotanterahana ny lalao manasa-dalana ka ny cité photo voalohany mikatroka amin'ny MVBC ary ny MVB ifandona amin'ny bias. Mifarana tretondray ary ny fampalalam-baovaontsika amin'ity hariva ity. Isaorana hatrany ianao manaraka ny vaovao hatramin'ny farany dia misaotra ihany koa ny Charmel Boutet tsy pasapitona nanao ny taovoloko androany dia mametraka ny veloma mandram-piona indray.